Le izy ange zareo a, tsy ilay mpanao politika na mpitondra fanjakana no tsy mampandroso an'i Madagasikara, tsy mampandeha an'i Madagasikara io a, fa le gasy mihitsy a no manapa-kevitra ny tsy handroso velively. Mitady izay fomba rehetrretra ny gasy mba tsy hampandroso azy a, hitako amin'ny toe-tsaina zany. Ka na za ary eto manao an'ity page ity anie tena reraka anie za e, tena mandreraka anie mieritreritra ny ny toetran'le gasy, le le inona moa zany le le fahambanian'ny toe-tsaina, tsy te handroso mihitsy. De tena reraka tanteraka aho isaky ny manao zavatra eto fa tena le toe-tsain'le gasy mihitsy a, d'un bado a, et de deux a méchant. Raha oharintsika fotsiny hoe za raha mitendry gitara na mihira, inona moa zany ny antony anenjehan-dralahy par tous les moyens a, zay zavatra tendreko ao a, na ny hirako a, na ny feoko a, ny retraretra, raha vao mandray gitara na mihira na mitendry zavatra a, tena tototra. Inona ny antony? Inona ny antony? Le toe-tsaina, le toe-tsaina mihitsy hoe hoe satria Koto niteny hoe amiko a Njakatiana tsy mahay mitendry gitara, tsy mpitendry gitara Njakatiana, mitendritendry izy fa amiko tsy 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 grand guitariste, de zay no anenjehana ahy par tous les moyens, zay le toe-tsaina gasy toe-tsaina maninemaniny, tsy hampandroso azy velively zay fa tohizany amizay, mahafinaritra azy zay zavatra zay a. Tehim-bava ange zany ny raha vao mahita la miterika reny nefa inona moa zany ny antony anenjehana ahy raha ohatra hoe raha ohatra zany za zany mirevirevy ao an-trano mirevy inona ny antony anenjehana anahy? Hiarovana fotsiny hoe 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 Njakatiana satria nanakiana Njakatiana enjehina par tous les moyens de za koa moa miteny tamin'ny ray aman-dreny hoe hoy za hoe i Dada hoa tsy mpiteny inona moa zany tsy Tsy mpiteny gitara no filazako azy sa inona fiteniko azy tsy tadidiko intsony fa ny son avoakan'ny gitara tendren'i Dada tsy ao mihitsy, ny teknika tsy ao mihitsy. De iny moa zany de voatery nifafana mihitsy iny fa tonga taty ny inona moa zany taim-bava tamin'ny MP hoe hoe olona efa maty io no resahanao, mba manajà ny fanakaviana zao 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 zao. Nefa de zao, ny vazaha ve de tsy afaka hiresaka ny Jimi Hendrix? Tsisy analyse azo atao mihitsy amin'ny fitendrin'i Jimi Hendrix na fomba fihirany iza moa Elvis Presley satria efa maty an! Na i Bob Marley tsisy tokony hiresahana mihitsy zany na ry Mozart efa maty tany amin'ny 1700 tany an! De tsy mahazo miresaka an'ireny mihitsy amin'ny reportage mikasika an'ireny satria olona efa maty de tsy azo resahana fa ny gasy de Opa opa nahazo anah a, ny resaka fomba fitendry, za tsy niresaka an'i Dada na ny fianakaviana ninoninona fa ny fomba fitendry gitara no resahako, de dinihinareo amizany a, le le fahambaniana toe-tsaina sy le méchanceté, misy bandy zay tao a nandefa message tamiko fa tena fanambaniana ange zany nataony anah zany e, satria niresaka ny fitendriko i anona i Dada, iny avelako any iny, fa hoe resaka hoe manakiana artiste. De nahoana nahoana, ahoana moa no tsy ahafantarako hoe mahay gitara ihany na tsy mahay gitara, ahoana tsy ahafantarako an'izany, za nianatra ny gitara. Na tsy, inona moa zany, sarotra be manazava an'izany hoe, hoe na tsy mpitendry gitara ary aho, na tsy mpitendry gitara isan'andro ary aho, tsy artiste ary aho, zavatra hafa no ataoko amin'ny fiainako fa fantatra ny mahay na tsy mahay, ahoana tsy ahafantarako an'izany. Ahoana tsy ahafantarako ny ny io zao ohatra hoe resaka jazz jazz de ry George Benson et ry Earl Klug na hitendry électrique ohatran'i Jimi Hendrix noteneniko teo, Johnny Page a, na iza koa, na ohatra ataontsika hoe jazz jazz manouche ohatran'ny hoe i Django Reinhardt. De avy eo a, ny mpitendry gitara classique rehetra fantako daholo ry Carulli, ry Barrios Mangoré, raha bossa nova de Antonio Carlos Jobim, be dia be ny mpitendry gitara jereko, hitako, satria za nianatra gitara, ka na mahay mitendry gitara na tsy mahay mitendry gitara za afaka miteny hoe tsy mahay gitara io. Zany ve de sarotra be ve zany putain de merde? Sarotra be ve zany? De raha vao miteny aza hoe tsy mahay tsy mahay mitendry gitara tsakateny de enjehina par tous les moyens ny ny fomba fitendriko. De zay toe-tsaina zay a, toe-tsaina maniamany zay a, tsy hampandroso ny gasy na oviana na oviana, tsy ry mpangalatra, mpangalatra mpanao politika mpangalatra. De toute façon moa zay miakatra eo zany ny hangalatra foana no no ao an-tsaina. Samy mangalatra samy mangalatra de mikorosofana le firenena, aiza nisy halatra amina 4000 milliards zany. Zavatra nataon'i Andry Rajoelina teo zany de nandroba, nangalatra tao daholo zay manakava. De ireo député, ireo miaramila nanohana an'i Rajoelina ireo, ireo tretraitre ireo, de samy niletra teo, de gaga be daholo zao, oh lasa aiza le Cour des comptes, ça, satria bado le gasy bado. De resahako resaka fiteny gitara. Zavatra mahagaga de zao, ninina zavatra fatikira mandeha amin'ny radio sanandro reo a, tsisy miteny mihitsy reo bandy reo bandy manao ino moa zany, miteny anareo a, tsisy manakina mihitsy reo fatikira idokafana moa zany, ry Basta Leon, ery Big MJ reny, Star reny, ry iza moa, i Inga Tax. Fa za koa zany mba miteny hoe tsy mety zao na ny tononkira, tsy mety zao na zao sososo a, de enjehina tototra tanteraka. De eritreretareo ve fa zao ny tena tsisy resaka antitra zany na sy génération zany, resaka hira, hira tsara, fa ny hira tsara zany na ankizy kely rehefa mahay mieno, malala ny hira tsara, de tiany foana itony le zany tony. De nameko ohatra ity hirako ity any Tiara Bruno, de ohatra hoe légende io, n'aiza n'aiza manao excursion aty andafy aty hoe misy eky gasy mivorivory, de tendrenao ve ny ity hirako ity, de iza tsy afantatra ny ity hirako ity, iza tsy afantatra zay hoe légende, ka na ankizy kely ohatran'io raha tian'le hira zay no nazavaiko. Fa ny valiny amizay a, valiny amizay de aloha jerentsika ohatra vitsivitsy fotsiny ty moa zany. Efa be de be moa zany ny bloqueko, fa raha ohatra ka ilisan'le miseho mahay mitendry gitara be nanakena anahy teo reny a, mety fantatro izy fa manamboatra compte vorondolo ndray jehena eo, satria bloqueko dolo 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 dolo. Satria inona moa ny antony critiquer lana mitendry gitara? Satria ve za ny tena tsy mba mitendry gitara Njakatiana, de zay ny anenjehana par tous les moyens. Le toe-tsaina tsy te handroso mihitsy, ary reo bandy reo tsisy micritique mihitsy io, na ny ray a neniza mpihira fatifatina, mpihira manimaniny mandeha isan'andro amy télé, tsisy miteny mihitsy reo, normal. Fa manandrama ianao manakira, de enao a no rakotra de ndraso a, ino moa zany, jerijerentsika ny sombotsombony io, ndraso ohatr'izao, accord débutant be zao, ny accord barré fotsiny, accord débutant. Ity hirako ity ara de atao la inona io? Atao la quinte diminuée sa atao la tsy haiko 11 augmenté ity hirako ity? De le mankaleo e, le toe-tsaina mihitsy, toe-tsaina manimanina bady loatra le toe-tsaina tadiavin'ilay iny inigo rano eo zany izy, miseho mahay be zany izy eo, de faly daholo ny ankama, de manao zay madao, le faly be a zao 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 ozy izy hoe accord débutant be zao, fa hoe accord barré. Ka raha tendreko do eto na tendreko do aty ambony aty, zay nazahoako anazy eo, de tendreko fotsiny fanehoana io, fa de inona ny olana raha tendreko accord basique débutant ka do fa sol? Raha ity hirako ity do fa sol, afaka anao inona am'zany? Fa le toe-tsaina maniamany mihitsy zany mankaleo be. De io zany manao commentaire izy eo a, ty moa zany tokony efa bloqué io, fa mbola azoazo, fa sasany tena atsikaiky a, de miditra daholo ny olona tsy maharaka ny Koto Njakatiana. Ah. De miteny koa sasany na mbola manatsiana zany, tonalité sol no itondrako anazy a. Raha zaho raha manaraka an'ireny disque 45 tours original reny taloha reny a, fa mety arakaraky ny avon'ny feon'ny mpihira ihany koa tonalité ampiasaina. Technician be daholo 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 izy mianakavy, ary rehefa ianao zany nanakina mpihira zany ianao, de voaka daholo technicien daholo daholo daholo. Fa reo tsisy miteny ranoray reo a, ny izy iza fatikira mandeha amy radio, tsisy miteny ranoray reo, fa raha avy ianao miteny a, de anao tototra par tous les moyens. De misy note na telo nony zany, fa ana de mikakaka ame za daholo zany no asiny eo a, za daholo. Satria inona ny antony anenjehana? Satria za le bandy anakiray ambany critique le fiteny gitara a, de spécialiste daholo izy io, mahay zavatra be daholo gasy a. Rehefa olona tsy artiste, tsy manao ny asa io no miteny a, de mahay daholo a, iry kimamaniny isany. Mahay be daholo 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 izy nefa tsy hita zay adiny. Ah, de tohizako ny commentaire. Ty zao anakiray mba nahafinaritra anahy ny commentaire hoe ianareo manakiana ny accord ny Koto lazainareo fa rehefa miditra resaka professionnel na mozika de tsara foana manaja accord. Niteny ty le bandy anakiray ty, Abner ty, hoe rehefa mitendry zavatra amin'ny niveau professionnel de texto. Ahoana ny tendren'ny tompony anazy a? De tendrena texto ohatran'ny nanaovan'ny tompony anazy iny. Fa tsy tendren'la asian'la zao fatifaty rehetra zao. Azo atao io e. Raha ity hirako ity io a, raha ohatra ka tadiavako accord, variation 1100 a, vitako. Fa io le accord ny tompony, io nazavainy io. De za moa zany nanao commentaire teto hoe tena zany mihitsy. De ampidirina Njaka Tiana est en train d'écrire. De hoe tsy heno ny tena feon'ilay gitara fa playback, playback no heno. Forcément, io zavatra nitendreko io a, iny moa zany enregistrena aloha, enregistrena aloha ohatran'ny prise de son rehetrarehetra, enregistrena miaraka amin'ny chœur rehetrarehetra, de enregistrena aloha io, de avy eo amizay a, afaka mankary amin'ny plage ary, manao clip ohatra zany, manao clip de tsy fantatry tony tsy haiko, iza moa izy teo? Andriamiandrijaka Hery Tiana Nantenaina zany de tsy fantatry daholo hoe zavatra pré-enregistré io a, de avy eo ny clip manaraka afara. Raha ohatra ve hitendry gitara ery amoron-dranomasina ary zany hoe misy clip ery amoron-dranomasina ary de teo amoron-dranomasina teo nanaovana prise de son. De hoe Koto a, ilay barazy kosa tsy de mety e. Mahay daholo sy professionnel be daholo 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 zalahy a. Fa oviana moa reto bandy reto mba nanakiana artiste? Tsisy manakiana artiste anan'iray io, fady manakiana artiste. Fa raha za tsy manao an'io métier io a no manakiana de tonga daholo daholo. Balazy kosa tsy mety e, ilay balady tsotra fa le son zany, son zany aza tsy mivoaka, sérieux. Mahay be izy ato izy Onja Valiha. Miandry gouverneur Njakatiana. Eh, tsara ilay hira fa tsotra loatra ny accord. De zay daholo a ny commentaire ny gasy rehetrarehetra ao a amza manazava zavatra. Za no enjehina par tous les moyens ny fitendriko eh, satria nanakiana fitendrina olona hafa de enjehina par tous les moyens. Tsy haiko na azonareo ny mahasamihafa an'izany e, tsy haiko na azonareo. Za zao ve, za zao ve, ino zany, 30 taona nanao volley a, de am'izao fotoana zao za na mitsambikina ary tsy afaka intsony a, na ny machette-ko, ny technique-ko tsy ao intsony. De za zao ve tsy hahafantatra hoe mahay volley ry bandy ry, manana technique ry bandy ry, ein. Geste technique na hoe tena hoe intelligent be ny filalaon'iny bandy iny, aiza no tsy ahafantarako an'izany? De raha vao miteny an'izany za hoe ry bandy ry, bandy tsotsoka hoe national no noteneniko hoe tsy ao mihitsy ny réception lery zany, manary baolina foana lery, na le défense lery tsy mety, ein, de rehefa mi-attaque le bandy ry tsy misaina fa tonga de mi-bourrer fotsiny. De raha miteny an'izany aho zany de enjehana par tous les moyens, raha vao mba manipinipy baolina kely de enjehana par tous les moyens. Tsy haiko na azonareo le tiako tenenina e, fa le toe-tsaina mihitsy zany toe-tsaina manimaniny, toe-tsaina manimaniny hoe izay manakiana de enjehana par tous les moyens, zay le izy. Eh, mampandroso tsara zao, mampandroso tsara zao. Misy olona mba mitarika débat amina resaka gitara. Raha ohatra ke ka ohatra mahay be zalahy reo, azoko natao nge ny manao ina moa zany débat momba gitara e. De samy manome ny heviny eo, zao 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 ny gitara, zao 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 zao. Fa reo tsy hanao an'izany reo, fa rehefa manakiana ihany anao vao miditra reo.